Rimpin-drehitra maneran-tany izay maniry ho any an-danitra faly miaraba anareo aho. Izao no Irvine, mpampianatra ao amin'ny lanitra vaovao, tany vaovao sy ny traondry Fiangonan'i Jesoa. Entona dia te hisotra ireo pasitera sy mpino rehetra izay manatrika izao seminera amin'ny fanambarany jaona izao ao ataon'ny lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny traondry Fiangonan'i Jesoa. Mino aho fa hanokatra ny fontsika isika ka metraka ny teny ao am-pontsika tahaka ny ataontsika tamin'ireo seminera teo aloha mba hahafahantsika ho ankasitrahan'Andriamanitra. Fotoana izao ianontsika ny teny fiainana dia ny fanatanterahana ao amin'ny fanambarana toko 7 izany. Ny olona hitory ny teny amintsika androany dia i Jason Lee izay filohan'ny fokon'ny Tomasy ao amin'ny lanitra vaovao tany vaovao sy ny traondry Fiangonan'i Jesoa Kristy. Andeha ary isika handray ilay mpampianatra izay hijoro vavolombelona ny teny amintsika androany. Miarahaba tompoko, salama tsara daholo ve? Ry mpitarika sy mpino-drehitra izay tena tia an'Andriamanitra sy tena tian'i Jesosy manerana izao tontolo izao, marary anareo tonga soa. Manome voninahitra sy haja ho an'Andriamanitra sy an'i Jesosy isika no nahafahany nomezany antsika izao fotoana izao ny amin'ny fijoroana vavolombelona ny faminaniana sy fanatanterahana fanambarana fanekena vaovao an'Andriamanitra. Filohan'ny fokon'ny Tomasy, mpianatra Jesosy anankiray, mirary anareo tonga soa indray aho. Andriamanitra dia tsy maintsy sanateraka ny zavatra izay naminaniny. Tao amin'ny Jaona 5:17, Jesosy dia nanatanteraka rehetra ny tenin'Andriamanitra izay nomeny tamin'ny testamenta vaovao taloha tamin'ireo mpaminany. Ary ny testamenta vaovao ihany koa tanteraka amin'izao fotoana izao ary mipoitra ny fanatanterahana ara-batany. Ny faminaniana dia tsy misy tsy tena hoe zavatra hita ara-batana fa zavatra izay tanteraka no manana ny fanatanterahana ara-batana. Avelao mba hijoro vavolombelona anareo an'ity teny amin'ny fanatanterahana ara-batana ity androany. Androany dia hizara aminareo any amin'ny tenin'ny fanambarana toko 7 satria inareo ny antsara nandritra ny fanazavana ny fanambarana toko 7 tamin'ny alalan'ny filohan'ny foko tamin'ny farany dia androandray dia resaka aminareo ny toko 8. 420 ny isan'ny andininy ao anatin'io ary ny lohateny teny hoe ny fanambadiana miaraka amin'ny Satana izay nalava ny firenena rehetra. Avelao mba hanome kelanareo fintana fohifohy ny fanambarana toko 8. Ny toerana izay hitrangany avy mitranga io dia ao amin'ny Babilôna ao amin'ny fifonenan'ny demonia ary ny fotoana izay hatanterahany izany dia eo ao aorianan'ny fitsarana n'ilay vehivavy janga ao amin'ny fanambarana toko 7. Ary ny zavatra izay ao anatin'io toko io dia ny fitsarana ny Babilôna izay fifonenan'ny demonia. Ary iza no mitsara anazy Andriamanitra dia mitsara direct, izany hoe mifantana zany. Izao dia maka isika ny 1:7 raha zavaiko tsara ny zavatra ao anatin'izay. Rehefa afaka izany dia hitako fa indro nisy anjely iray koa nidina avy tany an-danitra nanana fahefana lehibe ary ny tany dia no hazavain'ny voninahiny ary ny antso tamin'ny feo mahery izy hoe ravo Babilôna lehibe tonga fonenan'ny demonia sy feheren'ny fanahy maloto rehetra ary ankan'ny vorona rehetra izay maloto sy ankahalaina izy fa tamin'ny divay fahatezerana noho ny fijangajangany no nahalavo ny firenena rehetra ary ny mpanjakan'ny tany dia nijangajanga taminy ary ny mpivary mandeha amin'ny tany dia tonga mpanankarena noho ny mpananaram-pona tamin'ny fianamben'ny vehivavy. Namaky ny andininy 1:7 isika. Areto misy hoe rehefa afaka izany izay midika fa hoe ao aorianan'ny fitsarana n'ilay vehivavy janga ao amin'ny fanambarana toko 7. Voalaza mba hitsara n'ilay vehivavy janga lehibe izay mipetraka eo ambonin'ny ranomaro Ary rehefa mijery ny fanatanterahana ara-batana isika dia io vehivavy janga io dia miakatra eo ambonin'ilay vehivavy mitafy lamba volomparasy manana loha vitsy tandroka folo, bibidia azafady. Izy koa dia nitana kapoaka volamena ary feno zava-betaveta io ny fijangajangany. Noho izany, rehefa afaka izany ao amin'ny fanambarana toko 7 dia midika hoe ao aorianan'ny fitsarana n'ilay vehivavy janga ao amin'ny fanambarana toko 7. Ny zava-tranga izay tonga ao aorianan'io fanambarana toko 7 io dia ny misy an'i Babilôna izay voatsara Babilôna fonenan'ny demonia. Ary ndeha hijery ny fanatanterahana indray isika an'ity Babilôna ara-batana ity amin'ny fotoana
fanatanterahany fanambarana. Amin'ny fotoana izay hatanterahany fanambarana dia tsy misy fanjakana na firenena antsoina hoe Babilona amin'ny ara-batana, fa rehefa mipoitra ny fanatanterahana ny Babilona io dia Babilona ara-panahy. Raha zavaina tsara aminareo le izy, ny Babilona ao amin'ity tokoty dia hoe Babilona ara-panahy izay natao tamin'ny fanoharana noharina tahaka ny Babilona Gentlis izay nandrava ny Jerosalema firenena voafidy tamin'ny tantara tany aloha. Raha momba ny fanatanterahana ara-batana ny réalité indray amin'ny Babilona ara-panahy io, ilay vehivavy janga io dia voatsara amin'ny fanambarana toko fito ambin'ny folo ary tamin'ny alalan'izay dia mipoitra tamin'izao tontolo izao izany zavatra rehetra izany. Dia araka ny hitantsika tao amin'ny fanambarana toko fito ambin'ny folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy dia misy ilay vehivavy janga lehibe izay mitaingina ny biby dimy manana loha fitsitandrika folo ary miasa io organisation izay miaraka amin'io dia mazava ho azy fa Babilona. Dia ny antony izay mahatonga anazy hoe Babilona izay dia satria voasoratra eo amin'ny andriny le anarana, fa zava-miafina le izy. Izy ireo manokana raha dia tsy mahafantatra akory hoe Babilona izy ireo, tsy manana hevitra akory izy amin'izany satria zava-miafina le izy. Noho izany rehefa tanteraka ireo zava-mitranga ireo voasoratra ireo ary mipoitra dia ny zavatra izay nataon'ireo olona ireo sy ny momba ny tena manokana dia tonga profo fa izy ireo no Babilona. Noho izany fantaro tsara fa io organisation io, le biby dimy manana loha fitsitandrika folo izay iankaran'ilay vehivavy janga lehibe dia Babilona tokoa. Io zavatra io no hitan'ny janona ary nijoron'ny vavolombelona araka ny hitany tao amin'ny fanambarana toko fito ambin'ny folo, ary izany naparava ny tabernakeliny voalohany. Misy ilay bibidia izay niakatra avy tany amin'ny ranomasina ary ilay bibidia avy amin'ny tany ihany koa ary ireo dia nindray tonga ho iray, ary ilay bibidia manana loha fitsitandrika folo dia nandrava ny tempolin'ny tabernakely dia nipoitra ho organisation ny Babilona, vondron'ny Babilona. Tahaka izay hoe maha-Babilona izay misy firenena maromaro ao anatiny araka ny Daniela toko faharoa dia ny fahafito amby telopolo ka hatramin'ny fahaefatra amby efapolo. Ny herin'ny Babilona io ny vehivavy janga lehibe niakatra teo ambony bibidia manana loha fitsitandrika folo dia mitovy ihany koa, tahaka ny hoe misy dénomination maro be samihafa mitambatra ao anankiray. Voalaza fa io Babilona io no fonenan'ny démonia araka n'ilay toko fahavalo ambin'ny folo hitantsika eto io, satria io no toerana izay ivondronan'ny fanahy maloto rehetra sy ny vorona rehetra ankalaina, ankaniny vorona ankalaina, dia io no antsoina hoe Babilona. Taloha ilay mpanjakan'ny Nebokadnezara dia mpanjakan'ny Babilona ary nalavo ny fanjakan'Andriamanitra, olona mpovidin'Andriamanitra ary nambabo anazy. Fa amin'ny fotoana fanatanterahany fanambarana, ireo fanahy ratsy rehetra ireo sy io démonia dia nandesy ny asa taiza araka ny fanatanterahana ara-batana io zavatra rehetra ireo izay hita amin'izao fotoana izao dia fantatra tsara ny réalitéan'ny Babilona. Ny tena fanatanterahana ara-batana amin'ny Babilona na ny réalitéany ara-panahy dia organisation an'ilay vehivavy janga araka ny fanambarana toko fito ambin'ny folo. Ny organisation an'ilay vehivavy janga dia Stewardship Education Center na ivon-toerana fanabeazana ho pastery, ary ao amin'io no hipetrahan'ilay vehivavy janga lehibe, dia io no bibidia. Ao amin'ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo, ny vondron'ilay satana izay nalava ny tabernakely voalohany, ny tabernakely lanitra, dia io ivon-toerana fanabeazana ho pastera io, ary io no nandravan'ny tabernakely, ary io no nipoitra amin'ny réalité amin'ny Babilona, ho réalité na fanatanterahana ara-bata amin'ny Babilona. Ny hoe ndrava io Babilona io dia tsy midika hoe rava ilay trano, tsy izay ilay fandehan'ilay izy, fa midika izany hoe ny ivon-toerana fanabeazana io, ny organisation an'ilay vehivavy janga io dia tapitra sy ny farana teo. Izay natao ilazana hoe rava ilay Babilona. Ary efa mijery ny zavatra nataon'ny Babilona io indray isika dia io ihany koa no hitantsika tao amin'ny fanambarana toko fahafito ambin'ny folo. Ilay mpanjaka an'izao tontolo izao dia miresaka momba ny hoe mpitarika an'izao tontolo izao, mampisotra zareo ny fitsangatsangana, mampitsangatsanga azy ireo dia mampisotra anazy ireo ny divainy fitsangatsangana ary mampamamo anazy ireo, dia midika hoe miaraka amin'ilay fanahy ratsy ary mampino ny teny sy fampianarana izay tsy araka ny baiboly akory fa fampianarana andeson'ny satana ary mandangy amin'ny tenin'Andriamanitra.
voalaza fa ny firenena rehetra dia lavo noho nyo divain'ny fitsangatsangana io, ary efa miteny zany sika hoe ny firenena rehetra no io divain'ny fitsangatsangana io, de afaka mieritreritsika tsy hoe tsy moramora zany fa tsy zavatra tena hoe mahagaga tokoa ve hoe ny firenena rehetra no lavo noho io. Tsy midika akory zany hoe rehefa mipotra ny fanambarantoko fahavalambin'ny folo dia misy marobe ireo trano izay rava sy building mirodana, tsy izay le izy fa eo mason'Andriamanitra fa miray amin'ny satana izy ireo ary manaparitaka lainga amin'ireo ny tontolo rehetra amin'ny fivavahana, de mampanaiky an'izany teny izany izay tsy teny marina araka amin'ny baiboly akory, zany hoe ilay divain'ny fitsangatsangana. Ary zavatra tahaka izany eo mason'Andriamanitra dia tahaka ny hoe manavo ny firenena rehetra. Na hoe tsika hijery zao hoe inona ary ilay divain'ny fitsangatsangana io, mba ahafahantsika mahafantatra tsara an'io dia mamaky isika ny Daniela toko faha-4 azafady andin'ny faharoapolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo, vakitsika ary. Io azo hitanao io dia ilay ny lehibe sy ny anahery ka ny avony nipaka tamin'ny lanitra ary ny fijery azy hatramin'ny tany rehetra, ary ny raviny dia tsara tarehy sady betsaka ny voany, ary teo aminy nisy hanina ho an'ny rehetra, teny ambany ny toeran'ny bibidia ary teny amin'ny rantsany no toeran'ny voromanidina. Ianao indrindra izany ry mpanjako, ianao dia lehibe ny any lehibe sy ny anahery, fa ny alehibeazanao efa nitombo ka mipaka amin'ny lanitra ary ny fanapahanao hatrany amin'ny faran'ny tany. Namaky ny bokin'ny Daniela isika no le momba makasika an'ilay hoe Babilona io. Araka ny teny voasoratra ireo, ilay Nebukadnezara dia mpanjakan'ny Babilona, satria zany amin'ny teny anankiray io mpanjaka ny Babilona io dia noharina tahaka ny hazo lehibe. Raha hazo lehibe zany ilay mpanjakan'ny Babilona dia karazana vorona manahoana no miankany ao, tsy voalaza ve fa Babilona io dia fonenan'ny demonia. Noho izany io hazo io dia hazon'ny Satana fa tsy hazon'Andriamanitra. Ny vorona izay miankany amin'io hazon'ny vorona io, hazo io Satana io dia tsy fanahy masina fa fanahy ratsy. De io hazo io ilay hazon'ny fahalalana tsara sy ny ratsy fa tsy hazon'ny fiainana amin'Andriamanitra. Ary ny voankazon'io hazon'ny fahalalana tsara sy ny ratsy io, raha manana ny teny izy, raha manana sakafo an'ireo biby ireo zany izy de hoe nitsotomina akao zany izy. De io ny Satana ny bibidia. Raha mijery ny Isaia toko 5:1 ka hatramin'ny 7 ianareo de voalaza fa voaloboka tsara no nambolena fa lasa voaloboka ratsy ny jentelesy izy ary namokatra voalobodratsy. Zany hoe ny divay ratsy zany de avy amin'ny voaloboka dia. Raha mijery ny Deutéronomie toko 2:30 andin'ny 2:30 ka hatramin'ny 7:30 indray isika, ny divain'izy ireo dia zava-mahafaty avy amin'ny dragona ary poizina loza avy amin'ny bibilava. Raha mihinana izany nareo de tsy maintsy maty mazava ho azy. Satria zany 2 arivo taona lasa izay Jesosy dia niteny tamin'ireo mpitarika ara-pivavahana izay manana ny fahefana ara-pivavahana rehetra tamin'izany fotoana izany, bibilava menarana. Tsy niteny tahaka izany ve izy amin'ireo fariseus mpanorandalàna hoe bibilava sy menarana ry zareo? Niteny an'izany izy satria tsy tenin'Andriamanitra no nivoaka amin'ny vavan'ny zareo, fa voankazo ny hazon'ny fahalalana ny tsara sy ny ratsy izay mamitaka sy manao ratsy any rehetra, tahaka an'ilay voaloboka dia. Arak'izany ihany koa ao amin'ny fanambarana toko 7:20 sy 8:20 amin'ny fotoana fanatanterahany fanambarana, ilay vehivavy janga sy ny organisation izay miaraka aminy dia mipoitra ary misy anarana izay voasoratra eo amin'ny andriny ilay vehivavy janga io, de ny voasoratra teo de inona? Babilona. Arak'izany tsy toerana izay miaraka amin'ny fanahy masin'Andriamanitra io fa feno fanahy ratsy. De arak'izay hoe io fanahy mpanjakan'ny Babilona io de ilay vehivavy janga io de afaka lazaina hoe ilay hazon'ny fahalalana tsara sy ny ratsy. Ary ilay kapoaka volamena izay tazomin'ilay vehivavy janga io, rehefa mijery ny fanambarana toko 7:4 andin'ny 4 isika de voalaza fa io vehivavy janga izay voaravaka an'ireo zavatra maro ireo de mitazona kapoaka volamena, mitazona teny an-tanany kapoaka volamena izay feno zava-betaveta sy zavatra nijangatsangana maro be. Io no ainy fijangatsangana mazava ho azy. De miaraka amin'io izy misintona ny firenena rehetra
de satria eo amban'io ihany koa ny bibidia maro isan-karazany, de izay bibidia izay manana loha fitsitandrika folo hoe karaha ny vehivavy tsanga lehibe io a de an'Andriamanitra ary miasa izy. Noho izany ny divay any fitsangatsangana ny hoe izy ny sintona firenena rehetra amin'izao tontolo izao, de araka ny hoe ilay mpanjakan'ny Babelona amin'ny dalinana toko faefatra no hazony fahalalana tsara sy ny ratsy ny organisation an'ilay mpitsangatsanga amin'ny Babelona io amin'ny fanambarana toko 7 sy 8 dia ilay hazony fahalalana tsara sy ny ratsy, sa tsy izany? Noho izany ny zavatra izay avy amin'io hazo io zany dia voankazo ny fahalalana tsara sy ny ratsy, de io no divay ny fitsangatsangana. De mba ahafahana miresaka aminareo tsara ny amin'ny realite fanatanterahana ara-batana io divay fitsangatsangana io any Babilôna dia sakafo avy amin'ny Satana ary voankazo ny fahalalana tsara sy ny ratsy, ary io fanatanterahana ara-batana io no antsoina hoe commentaire. Ny commentaire na fanehoan-kevitra lazain'zareo hoe référence fotsiny avy tamin'ny baiboly io dia fifangaroana zavatra maro isan-karazany, eritreritra sy didy sy karazana kolotsaina avy amin'ny olona izao tontolo izao, olombelona nafangaro tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra dia teny tsy miova mihitsy na tany aloha na amin'izao fotoana izao na mandrakizay. Noho izany ilay commentaire na fanehoan-kevitra izay miteny hoe ny tenin'Andriamanitra tahak'izao, sahala de mahita amin'ny perspektiva be dia be samihafa ry zareo, de efa maninona raha toy izany ilay izy, ny fanahy ratsy, ny voron'ankalaina rehetra dia ny vory mba hampihetsika ny fon'ny olombelona ary nanome sakafo lainga an'zareo, ary satria io tenin'Andriamanitra io, tenin'Andriamanitra io de mila fantarinareo tsara fa ilay divay fitsangatsangana avy any Babilôna io dia commentaire na fanehoan-kevitra. Raha resaka indray isika ny fahalavon'ny firenena rehetra, de raha resaka hoe firenena isika de miresahana hoe fiangonana izany fa tsy firenena ara-batana akory. Raha mijery ny Malaki toko 2:7 isika, misy an'ilay hoe mpisorona hozy izy dia iraky Jehova tompony maro. De raha mijery ihany koa isika ny Petera voalohany toko 2:7-10 ireo mpanjaka sy mpisorona ireo dia mipoitra. De voalaza ihany koa ireo hoe paster na pitarika. Raha pitarika ilay paster, izany hoe izay miaraka aminy zany ny firenena miaraka aminy zany de tahaka ny fiangonana. De ny firenena rehetra zany, izay ny fiangonana rehetra izay an'izao tontolo izao na ao ambanin'ny Babelona sy tafiditra ihany koa ny tabernakely voalohany izay namadika dia lavo, ireo no antsoina hoe firenena rehetra. De nalavan'izy ireo de ilay divay fitsangatsangana izay avy amin'ny hazo ny fahalalana tsara sy ny ratsy, ary fantaro tsara fa izay mipoitra ho fanatanterahana io dia ny commentaire na fanehoan-kevitra izay tsy nomen'Andriamanitra fa karazana fikarohana, valim-pikarohana maro be nataon'olombelona. Malazaina anareo indray hoe nalavandreo firenena rehetra ireo de tamin'ny alalan'ilay commentaire na ilay voankazo ny fahalalana tsara sy ny ratsy ilay divay ny fitsangatsangana. Babelôna dia midika hoe fonenan'ny démonie, sa tsy izay? Satria rava Babelôna lehibe, izy de tonga fiheren'ny démonie sy fitoeran'ny fanamalota rehetra sy ireo vorona-ankalaina. De satria ny tena izany isika dia tsy toerana izay miaraka fanahy masin'Andriamanitra akory io. Noho izany ny fanasitranana ny firenena rehetra ireo izay lavo ireo, de raha velantsika ohatr'izao fotsiny izy de lasa ohatr'izay foana mandrakizay, sa tsy izany? Fa ny fotoan'Andriamanitra hoe nisy fotoan'Andriamanitra ny teny hoe ho avy izy ny fotoana anasitranana ireo rehetra ireo de amin'ny alalan'indray foko 12 ny mpino rehetra ny lanitra voasitany vaovao sy ny Jonji. Ary efa mijery ny fanambarana toko 2:1-2 isika, ireo firenena rehetra lavo rehetra ireo dia sitrana amin'ny alalan'ilay ravin'ny hazonaina. Noho izany tsy tokony hisy hazonaina ve zany mipoitra? Ireo hazonaina io dia manambara ny foko 12 lanitra vaovao sy ny tany vaovao sy ny Jonji ny fanjakan'Andriamanitra. Ahoana nahafahan'ireo foko 12 lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny Jonji ireo mipoitra? Amin'ny alalan'ilay mpandresy araky ny fampanantenan'ny baiboly, amin'ny alalan'ilay naresy arak'izay fampanantenana izay ireo foko 12 ireo dia niforona, ary io no fanjakan'Andriamanitra izay mipoitra araka ny fampanantenana. Ny mpanjaka amin'ny tany dia fantarina hoe pitarika amin'ny Babilôna na paster amin'ny Babilôna, ary ny mpanjato amin'ny tany indray de ireo no
pastera na mpitarika sy evangelistra izay mitory ny teny. Ny mpandranto tsy manambara hoe ilay mpivarotra mahazatra mazava fotsiny fa ireo olona izay mitory ny fampianarana diso ny Babilôna, ireo no antsoina hoe mpandranto ny tany. Raha mijerinao izay atoko 2:15 isika araka ny andininy dia fantarintsika tsara hoe pastera ireo mpandranto ireo, manana mizana mandangy izy eny an-tanany, izany hoe mamitaka amin'ny teny lainga zany izy, ny voankazo ny fahalalana tsara sy ny ratsy izay tsy tenin'Andriamanitra mody ataon'zareo hoe tenin'Andriamanitra sy fahamarinana. Ny antony izy hoe mamitaka izay dia miaraka amin'ny fanahy ratsy be dia be zany izy, ary ny tiantenena amin'ilay hoe manan-karena amin'ny alalan'ny asa ratsiny izy dia ireo mpitarika sandoka ireo zany dia manan-karena amin'ny alalan'ilay fahefanara-pivavahana amin'ny Babilôna izay ananany, ary ihany koa amin'ireo etam-barotra etam-barotra mandainga rehetrarehetra ananan'izy ireo. Dia ireo no voalaza fa lainga sy diso ary ho voatsara ary mifarana ihany koa. Amaky indray isika izao ny andininy 4-5. Ary nandray feo iray hafa koa avy tany an-danitra ao nanao hoe: miala aminy anareo ry oloko, mba tsy hombona anareo ho taminy, ary mba tsy hisy ahazo anareo ny loza manjo azy. Fa ny fahotany dia nitehaka hatrany amin'ny lanitra, ary Andriamanitra dia nahatsiaro ny ratsy nataony. Namaky ny andininy 4-5 isika, ary hitantsika fa miantso Andriamanitra hoe mivoaha ianareo ry oloko. Satria nahoana? Satria io Babilôna io dia rava. Noho izany raha mijanona ao amin'ny toerana izay rava io isika dia mandray ny loza miaraka aminy, sa tsy izany? Noho izany ireo olona izay voagezo ao anatin'io Babilôna io olon'Andriamanitra, dia raha tsy mipoitra tsara ny realitean'io Babilôna io hoe iza ny tena fanaterana ara-batana dia tsy afaka mahafantatra isika, tsy afaka mivoaka avy ao. Ny faminaniana dia tsy fanatanterana ara-batana fa ny zavatra izay tanteraka araka io faminaniana io dia manana dia afaka porofona tsara, sa tsy izany? Io fitoeran'ny démonie io raha fantapatantsika fotsiny hoe fitoeran'ny démonie sy ny fiangonan'ny fanahy maloto rehetra dia tsy fantatsika mazava tsara hoe iza ilay démonie sy ilay fanahy ratsy ireo, satria voatsara ilay vehivavitsanga lehibe ny organisation rehetra miaraka aminy dia fantatra hoe Babilôna, ary midika izany fa izy dia niaraka tamin'ilay démonie, ary satria niaraka tamin'ny démonie izy dia tsy io teny démonie ve no mivoaka avy tao. Noho izany mamoaka amin'ireo olonan'Andriamanitra izay voatsindra anatin'ny Babilôna isika amin'ny alalan'io teny io. Ny teny izay mivoaka avy tao dia tsy mifanaraka tsara amin'ny tenin'Andriamanitra, ary rehefa mipoitra tsara izay ary voatsara io toeran'io dia ny olon'Andriamanitra rehetra dia mivoaka avy tao amin'izay avy eo. Izany ihany koa ny antony ilazana ao fanambarantoko 7:5 hoe ireo izay vao antso sy voafidy dia mahatoky ka izy ireo no mandresy. Aiza ny tokony aleha rehefa mivoaka amin'ny Babilôna io? Tsy tokony hiazakazaka makany amin'ny tendrombohitra ve rehefa mitsanga ny mipoitra ny fahavetavetan'ny fandravana amin'ny fitoerana masina? Voalaza ihany koa izany fa Mateo 4:20-5 ary tendrombohitra Ziona izay milala io dia lanitra voasitany vaovao sy ny tsaondria fiangonan'i Jesosy, tempolin'ny tabernakeliny vavolombelona izay misy ny mpandresy, ireo naresy sy ny fokon-12. Manao ny tokony tsy maintsy mandeha amin'ny toerana io satria Andriamanitra sy Jesosy ary ny fanahy masin'ny lanitra rehetra dia tonga ao amin'ny toerana io, ary ao izy no mitoetra. Ary tsy misy toerana tsy misy fanahy ratsy maloto mipetraka ao, satria ao Andriamanitra masina sy Jesosy ary ny fanahy masina marobe tena marobe mipetraka ao. Zany ny toerana ivoahana avy tamin'ny Babilôna zany dia any amin'ny toerana io. Ny tendrombohitra Ziona zany dia misy toeran'ilay mpandresy sy misy an'Andriamanitra sy Jesosy, lanitra voasitany vaovao sy ny tsaondria, tempolin'ny tabernakeliny vavolombelona. Inandray ilay fahotana izay nataony fahotana io, voalaza fa nipaka tany amin'ny lanitra io izy. Lehibe tahaka ny ahoana io no ilazana anazy hoe nitehaka tany amin'ny lanitra? Io fahotana io no nanimba ny tempolin'ny tabernakely. Amin'ny fotoana fantaterahan'ny fanambarahana Jesosy dia nanao ny asan'ireo fanaovan-jery volamena 7 mba hanazavana ny maizina, fa nisy an'ilay Babilôna izay tonga nandravana azy. Dia tsy zavatra kely izany akory hoe mamitaka ny firenena rehetra amin'ny alalan'ny divay fisangatsangana izany, satria izy ireo nanao izany zavatra izany Andriamanitra dia tsy hamelana izany amin'izao, ary
mamaly anazy ireo ny zavatra nataon'izy ireo. Izany no ilazana ny hoe misy fitsarana ny Babylona ao fanambarantoko fahalamben'ny folo. Zao isika dia mamaky ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahavalo. Mamalia azy araka izay nataony ka omeo indroeny toy ny nataony izy. Ny kapoka izay ny fenony dia feno indroeny ho azy. Torak'izay niderany tena sy nanarana ny fo tamin'ny harembe dia omeo fanentanana sy alahelo torak'izany koa izy. Satria hoy izy anakapo, mipetraka ho mpanjaka vavy aho fa tsy mpitondra tena ary tsy mba hahita alahelo mihitsy aho. Koa noho izany dia ho tonga indray monja izao loza anjo azy izao dia fahafatesana sy fisaonana ary mosary ary ho levon'ny afo izy fa mahery ny tompo Andriamanitra izay mitsara azy. Namaky tsara ianareo. Ny fitsaran'Andriamanitra amin'io Babylona io dia voazava tsara zao eto ary voalaza fa omena arak'izay nataony izy ary omena indroa avy eny. Izany dia midika hoe io Babylona io izay fitoerana fanabeazana ho tonga pastera ho itsarana izay nandrava tao amin'ny tabernakely voalohany dia ho tsaraina. Ao amin'ny fanambarantoko fahatelo ambin'ny folo sy andininy fahafolo sy faharaiky ambin'ny folo ihany koa dia rehefa mijery isika dia misy miteny hoe hoy izy hoe raha misy mamabo dia ho baboana kosa izy. Raha misy mamono amin'ny sabatra dia tsy maintsy hovonoina amin'iny koa izy. Ny ivitoerana fampianarana ho pastera dia niditra tao amin'ny tabernakelyn'ny lanitra ary nandravana azy. Izany dia midika hoe ho tsaraina araka nataony zareo izy ireo. Dia satria nitseketsaka anazy ireo nandritra ny 12 volana izy ireo dia mandritra ny 7 taona zany no hijoronana ny vavolombelona ny teny laingan'izy ireo ary hodorana ny amin'ny afo be izy ireo. Ary voalaza ihany koa fa io vehivavy-tsanga io dia manjaka. Dika izany hoe izy no manana fitoerana indrindra amin'ireo pastera. Fa raha tena jerena ny fanatanterana ara-batana io vehivavy-tsanga lehibe io dia pitarika avy ao amin'ny ivitoerana fanabeazana ho pastera dia pitarika sandoka izy na pastera sandoka satria izy no miray mivady amin'ny satana sy ny devoly. Ary ny fitenenana hoe tsy mpitondra tena aho dia mandainga ny dikan'izany hoe Jesosy izay fanahy vady dia miaraka amiko. Jesosy raha fanahy ho vadiny dia miaraka aminazy tokoa. Tsy tokony hamme teny fiainana ve izy fa manome divay fizangazangana indray izy nefa tokony hamme teny fiainana. Noho izany rehefa mitranga ny fotoana izay fitsarana dia io vehivavy-tsanga io izay mipetraka eo amin'ny fanjakany raha miteny izy hoe tsy mpitondra tena aho ary tsy voatsara aho nefa ny amin'ny farany dia voatsara ihany izy ary mifarana. Mipotra eto izany fa ny vadin'ilay vehivavy-tsanga lehibe eto dia demonia izay mandray anazy ho fitoerana na fonenana. Demonia fanaratsy izay no tena realiteny. Izao izy dia voatsara amin'ny fahafatesana, fisaonana ary mosary. Izany dia midika hoe ireo mpitarika sandoka amin'ireo Babylona avy amin'ny ivitoerana fanabeazana ho pastera dia voatsara arak'izay nataon'izy ireo tao amin'ny tempolin'ny tabernakely. Tsy Andriamanitra ve no mitsara azy ireo mivantana any Babylona? Izany Andriamanitra dia mitsara ary io fitsarana io dia marina. Sa tsy izany? Satria izy ireo dia niray tamin'ny Andriamanitra sandoka, Andriamanitra diso ary nanaparitaka ny voaratsiny ary satria koa izy ireo namoky nampisotra ny firenena rehetra ny divay fitsangatsangana dia nampitsangatsanga ny firenena rehetra ihany koa dia namitaka azy dia tsy maintsy dia tokony ho voatsara zany izy ireo no izay nataon'izay ary mifarana. Ary misy ihany koa ny teny izay voalaza hoe amin'ny fotoana izay fiaviany zanak'ondry fiaviany zanak'olona ny andro farany dia tahaka ny andro Noa sy Lota izay misy fitsarana ihany koa tamin'izany. Iza ny voatsara tamin'izany? Ireo olona ratsy tamin'izany fotoana izany no voatsara. Amin'ny fotoana ny fanambarana indray amin'ny fotoana fiavian'ny tompo faharoa io Babylona io dia ny fonenan'ny demonia dia ireo no miray amin'ny fanaratsy ary mamitaka ny firenena rehetra ary voatsara izy ireo no zavatra nataon'izay. Hamaky ny andininy fahasivika hatramin'ny faharaiky ambin'ny folo indray tsika izao. Any mpanjakan'ny tany izay nitsangatsanga taminy sy niarana nara-po taminy tamin'ny fiainam-be dia hitetratra sy hitomany azy rehefa mahita ny setroky ny fandorana azy. Hijanona eny lavitra eny izy ireny noho ny fatahorana ny fanaintainana manjo azy ka hiteny hoe indrisy ilay tanàna lehibe ry Babilona tanàna mafy fa tamin'ny iray monja dia tonga ny fitsarana anao ary ny mpivary mandeha amin'ny tany dia hitomany sy hisoana azy satria tsy hisy mpividy intsony ny entany. Nandray isika hijery hoe tahaka ny ahoana indray ara no anatin'ny fisaonana andreo mpitarika sy mpandrato amin'ny tany. Iza ireo mpitarika
mpanjakany tany sy mpandraton'ny tany izay nanankarena tamin'ny fitsangatsangana. Ny laza isika fa ny eto vain'ny fitsangatsangana dia ny commentaire, tsy zany miresaka momba le mpitarika sy evanjelista rehetra izay amin'ny Babilona isika, ary izay namitaka sy nampianatra sy namitaka ny mpino rehetra tamin'ny alalan'le commentaire. Ary ny fahitana ny Babilona rava dia nalahelo ireo olona ireo mitaraina satria izy ireo dia amin'ny Babilona. Ny fitsarana ny Babilona amin'ny fiteny anankiray dia satria izy ireo ny ray tamin'ny fanaharatsy ny Satana, ny teny laingan'izy ireo fampianaran-diso ny fotom-pampianarana ny Satana, ny vondrin'le Satana sy ny olona rehetra izay miaraka aminy. Ireo rehetra ireo dia antsoina hoe ny etam-barotra Satana. Etam-barotra Satana ireo na Babilona ireo dia tsy an'Andriamanitra. Noho izany ireo fampianarana Satana rehetra ireo sy fotom-pampianarana ary ny teny rehetra ireo sy ny organisation an'olona rehetra dia ireo no antsoina hoe entam-barotra ny Satana, entany. Ireo no zavatra diso rehetra izay noforonina niaraka tamin'ny fanaharatsy ny Satana. Andeha isika hijery indray ary ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny 7 dia entana volamena, volafotsy, vatosoa, perla, rongony fotsy madinika, lamba volomparasy, landy, jaky, hazo manopofona, ny fanaka ivoara rehetra amin'ny fanaka rehetra amin'ny hazo sarobidy indrindra, varahina, vy ary marbre, kanelina, zavatra manampofona, tinikazo, menaka manta, tinikazo manampofona, divay, diloilo, lafarinina tsara toto, varimbazaha, omby, ondry, soavaly, kalesy ary tena sy ain'olona. Ny vokatra soa nirinao dia efa niala taminao, ny zavatsoa rehetra sy ny zava-malaza rehetra dia efa levina tsoanao ary tsy ho hita intsony mandrakizay ireo. Ireo izay voatana isa eto dia momba ny etam-barotra amin'ny Babilona. Karazana zavatra maro be no tiana lazainao amin'izao tontolo izao, noharina amin'ny fanoharana ireo. Noho izany ny volamena, ny volafotsy sy ny karazana vatosoa dia tsy momba ny zavatra ara-batana fa karazana fampianarana maro isan-karazana izay noforonina niaraka tamin'ny Satana. Ireo no voafaritra tahaka ny hoe zavatra sarobidy be tahaka ny volamena sy ny sisa fa tsy avy amin'Andriamanitra izy ireo. Mifanohitra amin'izay indray ny avy amin'Andriamanitra raha mijery ny Mateo 7:7 ka hatramin'ny 7:9 isika dia misy an'Andriamanitra hoe arenana fenina ny anazy. Ary ny hoe rongony fotsy madinika sy lamba volomparasy sy landy, jaky, ireo indray dia milaza momba ny finoan'ny Babilona izay mandray ho marina ny zavatra izay tsy neken'Andriamanitra ary tsy miaraka amin'ny tsy avy amin'ny Baiboly dia tonga ho entam-barotra Babilona daholo. Amin'ny fanambarantoko 7:15 ny asa marin'ireo mpino marina dia antsoina hoe akanjo fotsy madinika. Ary ireo hazo manopofona sy ny fanaka ivory rehetra sy ny fanaka rehetra amin'ny hazo sarobidy indrindra. Ireo fitoeran-javatra ireo dia miresaka momba ny fitaovana, sa tsy zany? Tena sarobidy koa ireo ny ilazana anazy fa hoharina tahaka ny olona sy organisation avy amin'ny vondron'ny Babilona ireo izay entam-barotra Babilona daholo ihany. Ary ireo varahana sy vatosanga sy hazomamy sy zava-manopofona sy didikazo sy menaka manitra ireo ihany koa dia hoharina tahaka ny fontom-pinoana izay dirain'ny Babilona. Ireo zavatra rehetra ireo dia amin'ny Babilona daholo, sa tsy zany? Tsy midika akory izany hoe ireo varahana sy vatosanga sy hazomamy sy ny tarin'ireo dia tena amin'ny Babilona tokoa, fa ireo zava-tsarobidy ireo izay tena sarobidy amin'ny fiainan'olombelona tokoa dia hoharina amin'ny hoe fotom-pinoana izay dirain'ny Babilona. Ary mifanohatra amin'ny zavatra izay an'Andriamanitra tokoa ireo. Ny zava-manopofona ve dia tsy zavatra hoe izay vavaka miakatra avy amin'ny tena any amin'Andriamanitra. Ary tahaka izay ihany koa ny divay, ny menaka oliva, ny diloilo sy ny lafarinina ary ny tsaratoto sy ny varitritika. Ireo no doktrina na fotom-pampianarana amin'ny Babilona izay hoharina amin'ny fanoharana. Tsy voalazan'Andriamanitra ve hoe aza manao ratsy amin'ireo diloilo sy divay? Misy ireo zavatra izay an'Andriamanitra ary misy ihany koa ireo zavatra izay an'ny Satana any Babilona. Ary ireo zavatra ireo dia tena samihafa tokoa. Ireo entany Babilona ireo dia karazana organisation sy fotom-pinoana ary fotom-pampianarana noforonina niaraka tamin'ny devoly Satana. Ary ireo no antsoina hoe entam-barotra Babilona. Niaraka tamin'ny fandravan'ny Babilona fa haravany dia arava niaraka tamin'ny koa ireo zavatra rehetra ireo. Ny ena be ny valeuran'ireo ary tsy misy olona intsony izay mananjany azy ireo. Ny omby sy ny ondry sy ny soavaly sy ny kalesy ary ny tena sy ny ain'olona dia olona izay amin'ny Babilona rehetra, olona sy fanahy.
Izany ireo zavatra rehetra ireo dia entam-barotra Babilona daholo, entan'ny Babilona. Amin'ny fomba filazana hafa, fantaro tsara fa ireo entan'ny Babilona ireo dia be de voafaritra lainga fotsiny ao anatiny, ary satana ny ao anatiny ary organisation maro miaraka amin'ny satana izay mamono sy mamitaka olona an'Andriamanitra amin'ny fotoana taloha sy amin'izao. Ary voasoratra hoe ny vokatra soa amin'ny nirin'ny fanahinao dia efa niala taminao. Inona ilay vokatra izay nirin'ny fanahin'ny Babilona io? Io dia milaza hoe ireo mponinaandriamanitra izay voasambotra tamin'ny alalan'ilay vehivavy janga tamin'ny Babilona. Inona no ilazana anazy ireo hoe vokatra izay niriny? Mpinin'Andriamanitra, ireo olon'Andriamanitra dia tena mino sy matoky ny Andriamanitra marina ary manompo anazy. Fa nefa io Babilona io dia naniry anazy sy namitaka anazy. Satsany niriny izy ireo na mifitahany, ny fitahany tak'izao dia nampahanaiky anazy sy nampino anazy zavatra lainga. Nefa ny zavatra tena fanatanterahana Babilona marina tokoa dia mipoitra ary voatsara izy dia rava. Dia nivalin'izay satria efa mipoitra ilay lainga, ny fanahy rehetra izay ao anatin'io mahafantatra ny io lainga io dia mety tena hoe nieritreritra hoe marina izany kanefa kay lainga daholo. Dia mibebaka izy ireo dia miala avy ao ary makany amin'izay tena misy toerana miteny marin'Andriamanitra. Dia izay no antony ilazana hoe lasa lavitra ny Babilona izay tena niren'ny fanahiny. Raha averina zavaina le hoe ireo vokatra ireo izay niala tamin'ny Babilona ireo dia manambara ny teny izay notoriana tamin'ireo vahoakan'Andriamanitra niala avy tamin'ny Babilona mankany amin'ny tendrombohitra Ziona. Azonareo tsara izay amin'ny alalan'ny teny farany iny. Amaky ny 9:12 ka 9:12 indray isika. Ny mpivary mandeha izay tonga hampanankarena tamin'izany dia hijanona eny lavitra eny noho ny fatahorana amin'ny fanaintainina manjo azy ka hitomany sy hisaona ary hiteny hoe indrisy, indrisy. Ilay tanàna lehibe izay nitafy lamba rongony fotsy madinika sy lamba volomparasy sy jaky ary niravaka volamena sy vatosoa ary perla. Fa tamin'ny ora iray monja no nahafoana ny harena be toy izany ary ny mitondra sambo rehetra sy izay rehetra mandeha eny ambony ranomasina sy ny tatsambo ary izay rehetra manao raharaha any an-dranomasina dia nijanona teny lavitra eny. Ary rehefa nahita ny setroky ny fandorana azy dia niantsoantso hoe aiza intsony re no misy tahaka izany tanàna lehibe izany, ary nanipy vovoka iraraka amin'ny lohany izy dia niantsoantso sady nitomany sy nisaona ka niteny hoe indrisy, indrisy. Ilay tanàna lehibe izay nampanankarena izay rehetra manantsambo eny amin'ny ranomasina noho ny zava-tsary bidy tao aminy tamin'ny ora iray monja no nahafoana izany. Namaky andininy somary lavalava kely isika fa izao indray rehefa mijery nyity sary ity eto nareo dia misy karazana zavatra be dia be avy amin'ny Babilona ary ireo zavatra rehetra ireo izay sary bidy dia entam-barotra Babilona daholo. Rehefa voatsara daholo ireo ary ny farana dia io Babilona io izay nirava, io Babilona izay mirehitra afo io noho ny fitsarana izay dia ireo tatsambo rehetra sy ny sambo dia lavo daholo. Tsy resaka varotra ara-dranomasina ity fa ity ranomasina ity dia izao tontolo izao ary ilay sambo dia ny fiangonana ary ireo mpitarika ao amin'izany sambo izany dia pastera na mpitarika, ary ireo olona izay tatsambo miaraka amin'ny ao dia ireo mpino, ary ireo olona izay mpiandraikitra ao amin'ilay sambo dia olona izay miasa ao anatin'io fiangonana io izay manampy ny pastera ao anatin'ny fiangonana. Dia ireo izay mitrandraka ny ranomasina rehetra dia ireo izay mitaingina eny ambony sambo ao amin'ny ranomasina io. Raha mitarika sambo iray isika dia tsy tokony olona hoe izay olona mitarika an'io fiangonana io ve? Ireo izay mitrandraka ny ranomasina io dia mitomany amin'ny farany noho ny fidonako ny setrokany ao satria ora anankiray fotsiny nahavana azy dia afaka izany izany. Efa taratsarak'izay ireo izay mitrandraka ny ranomasina rehetra dia miresaka momba ny ireo izay iraka Babilona ny amin'izao tontolo izao. Io Babilona io dia voatsara ny amin'ny farany ary tsy hita avy eo. Noho izany ilay taberna kely fijoroana vavolombelona dia tonga ilay izay toerana sy fanjakan'Andriamanitra maharitra mandrakizay, ary io no fanjakana mahafinaritra izay ahafahantsika miaraka amin'Andriamanitra ary tsy hanjavona mandrakizay io fa miaraka amintsika foana mandrakizay. Satsy izany hoe voatsara ny Babilona io ary manjavona izy dia satria ilay hazo ny fahalalany tsara sy ny ratsy io dia manjavona, ary rehefa manjavona io ny zavatra tokana izay mijanona io dia ny hazonaina. Dia ireo izay mahatakatra tsara hoe ny Babilona dia rava tahaka izay dia tsy tokony mijanona ao fa tokony makaiza. Fantaro tsara hoe mandeha makany amin'ny tempolo ny taberna kely ny vavolombelona izay fanjakan'Andriamanitra maharitra mandrakizay.
ary izay matakatra ny ten'Andriamanitra tsara dia mandeha makany amin'izay. Vakitsika indray dia ny 20 ka hatramin'ny 220 izao ary farana antsika izany. Vakitsika. Mifaliano izay zavatra nanjo azy ianao lanitra, sy anareo olona masina, sy anareo apôstôly ary anareo mpaminany. Fa Andriamanitra efa nitsara azy ka nanome rariny anareo. Anisy anjely mahery iray vatavaty tahaka ny vato lehibe fiksoam-bary ka nanipy izany tany an-dranomasina ka niteny hoe atsipy mafy toy izany no fandravan'ny Babilôna ilay tanàna lehibe ka tsy ho hita intsony izy. Ary ny feo mpitendry lokanga sy ny mpitsoka mozika sy ny mpitsoka sodina ary ny mpitsoka trompetra dia tsy ho re eo amin'ny intsony. Ary ny mpahitao zavatra rehetra na inona sokajana dia tsy ho hita eo amin'ny intsony. Ary ny feon'ny vato fiksoam-bary dia tsy ho re eo amin'ny intsony. Ary ny fahazavan'ny jiro dia tsy mba ahazava eo amin'ny intsony. Ary ny feon'ny mpampakatra sy ny ampakarina dia tsy ho re eo aminao intsony. Satria ny mpivary mandeha teo aminao no lehibe ny tany, ary ny ody ratsinao no noentinao namitaka ny firenena rehetra. Tao anatin'ny tanàna no nahitana ny ranon'ny mpaminany sy ny olona masina ary izay rehetra no vonoina teo ambanin'ny tany. Namaky ny andininy 20 ka hatramin'ny 520 isika, ary izao indray dia mahita tsara nareo hoe miresaka momba ny lanitra n'olo-masina ny apôstôly dia faly avokoa. Ny anton'izany dia satria ny fitsarana ny Babilôna izay mampiteraka fifaliana be amin'izy ireo. Ary ny lanitra io dia manambara ny lanitra ny fanahy rehetra izay mandrafitra ny fanjakany seza fiandrianan'Andriamanitra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny tontolo ara-panahy. Ary ny hoe olo-masina eto dia ny mpino izay niady tamin'ny Babilôna hatramin'ny fahafatesan'izy ireo. Faly daholo izy ireo satria avy amin'ny fitsarana ny Babilôna io ny mipoitra ny fahamarinana, justice, hoe fitsarana marina moa zany. Ny organisation an'ilay vavy-janga lehibe izay mono ny firenena rehetra tamin'ny alalan'ilay fitsangajangana. Io ny realite an'io dia ilay ivitoerana fanabeazana ho paster. Ny fitsarana ny Babilôna io dia famaliana ny rahandreo martyra izay namony ainy noho ny ten'Andriamanitra, ary izany mahafaly ny lanitra rehetrarehetra sy ny olona fanahy rehetra ny an-danitra amin'izao. Ary izao indray isika dia mahita ny Babilôna izay voatsara ary natsipy tahaka ny fanipazana fiksoam-bary. Raha manipy fiksoam-bary any amin'ny ranomasina isika dia tsy ho hita intsony mihitsy izany. Dia tahaka izany nanaovana an'ity Babilôna ity eto. Tsy hoe voatsara fotsiny izy hoe avy eo mipoitra indray avy eo dia miaraka indray avy eo, fa io Babilôna io ivitoerana fanabeazana ho tonga pastera dia voatsara ary manjavona mandrakizay. Tahaka izay no tena fanaterana rabatana ny hazo fahalalana tsara sy ny ratsy izay manjavona mandrakizay. Dia tsy ho voafitaka io izantsony isika, tsy misy famitahana izantsony mihitsy mandrakizay. Sa tsy izany? Ary io lokanga amin'ny Babilôna io dia tsy ho hita intsony sy tsy ho ireo intsony. Izay miresaka momba an'ilay commentaire ny Babilôna moa izany ny fanatanterana rabatana. Ary fanao ohatra amin'izay kosa nefa ny lokanga an'Andriamanitra dia Baiboly. Ny hira ao amin'ny aton'ny Baiboly io dia miresaka momba an'ilay fampianaran-diso ary ireo mpitsoka sodina sy rehetra ireo dia miresaka momba an'io ireo olona izay mampianatra ny doctrine na fotom-pampianarana ny paster. Dia mandray mifarana daholo zany zavatra rehetra eo amin'izao fotoana izao satria mipoitra daholo ny lainga ary hitan'ny olona rehetra dia tapitra mifarana hatreo. Ireo mpiasa rehetra mahay zavatra ny Babilôna dia ireo izay pastera mianatra tsara amin'ny atsipiriany an'ireo fampianaran-dison'ny Satana. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy tokony hoe ho raisina ve dia ho toriana. Toriana le izy maha hoe olona mpitondra teny anao, fa raha manamboatra zavatra anankiray ka hoe eritreretana be ampiana karazana fahalalan'olombelona be dia ampiana karazana zavatra maro be sy fampianaran'Andriamanitra fangaro ao dia lasa fampianaran'olombelona izany fa tsy sitrapon'Andriamanitra manokana. Dia fataro tsara araka izany fa ireo pastera rehetra ny Babilôna ireo dia manana fangaro an'izay lainga maro isan-karazana izay. Dia fiksoam-bary indray amin'ny Babilôna dia miresaka momba an'ireo mpitarika sandoka rehetra izay mitory teny any fampianaran'ny Satana ary miteny sy mampianatra tahaka an'ireo feo an'ny fiksoam-bary reny. Izao amin'izay rehefa tapitra ireny zavatra rehetra ireny dia rehefa mipoitra daholo hoe lainga daholo ireny dia tsy afaka mandainga intsony ireo, tsy afaka miteninena intsony. Dia rehefa mipoitra ny fahamarinana, ny lainga rehetra dia mipoitra daholo faingana be ary mazava tsara ihany koa. Ary voalaza ihany koa inandray ilay fahazavan'ny jiro tsy hazava intsony. Dia io ilay fotom-pinoana sy ny fampianaran-diso ny Satana rehetra, satria efa nipoitra daholo ny lainga rehetra dia mivery ny fahefany rehetra izany ary tsy afaka miteny intsony izy hoe ho mazava ny fahazavana. Ary ny feo mampapakatra sy ny fampiakarana dia tsy ho reny intsony dia momba ny
fiafarany ny fanambadiana fanahy Satana ny devoly zany. Ny vadin'ny Babilôna dia ny fanahy ratsy, de reo ary ny ny ampakarina indray kosa ny mpapakatra moa zany ny ampakarina de reo olona zay mpindrehetra ao anatin'io fiangonan'ny Babilôna io zay mijangajanga miaraka aminy. De raha tsy misy fanambadiana ohatr'izay tsony ara de inona raha zany no tokony vadina? Tsy le zanak'ondrin'i Jesosy ve? Ndao fataritsika indray ara tsara ny eo. Voalaza fa hoe reo firenena rehetra ozy izy dia voafitaka tamin'ny karazana ody ratsy. De voalaza fa ireo firenena rehetra ozy izy de voasintona ny ody ratsinao. De ireo ody ratsy ireo dia niaitsika atao hoe mivarotra ny anaran'i Jesosy ho anaovana faminaniana sandoka sy teny lainga. Izany no antsoina hoe fampianarana diso sy ny teny lainga. Ny antony izany mahatonga ny firenena rehetra voafitaka. Ary antony ilazana hoe ny rahan'ny mpaminany rehetra de hita ao anatin'ny tanàna Babilôna io. Tsy ireo ve ny fanaratsy rehetra izay mipetraka ao amin'ny Babilôna? Babilôna ve tsy ilay fitoerana izay ny fanaratsy rehetra izay namony rehetra ny martyra tamin'ny fotoana rehetra tany aloha dia mipetraka ao Babilôna. Ny fanaratsy no mipetraka ao anatin'ireo. Ny antony ilazana hoe mamono ny martyra izy ireo ny taranaka rehetra tany aloha rehetra dia mipoitra tanteraka tokoa. De izay no antony ilazana anazy eto ankehitriny satria rehefa naniasan'ny nofiny asan'ny fanahy namono anazy. Andao amin'izay ara nijery ny fintana isika. Ny fanambarantoko valamben'ny folo dia miresaka momba ilay fanambadiana miaraka amin'ny Satana izay nalava ny firenena rehetra. Ary Babilôna, ilay fonenan'ny démonie izay rava dia organisation an'ilay vehivavitsanga io sy ny bibidia manana loha fitsitandroka folo. Ny zavatra mitranga ao anatin'io dia momba an'ilay fitoerana fampianarana ao pastera izay nandravan'ny tempolin'ny tabernakely. Ireo no nampianatra amin'ny pastera ny firenena rehetra tamin'ny alalan'ny commentaire zareo na fanehoan-kevitra manokana ny fitafian'ny fizangatsangana ary nalava ny firenena rehetra tamin'ny alalan'ny hery lehibe an'ny Babilôna. Amin'izao fotoana izao satria Andriamanitra dia naminany tao amin'ny Baiboly fa io fanjakan'ny démonie Babilôna io dia ho fantatry nyzao tontolo zao rehetra ary ho voatsara sy hifarana dia tanteraka izany androany. Amin'ny fotoana fantanterahana ny fijoroana vavolombelon'ireo vavolombelona amin'ireo nahita ny toerana ny zavatra nitranga dia ny fijoroana vavolombelona. Ilay hijanona vaovao ilay mpitarika anam-panantenana izay nahita sinare dia mijory vavolombelona ny zavatra rehetra izay hitany teo amin'ny toerana nitrangan'izany. Ny faminaniana dia tsy fanatanterahana ara-batana fa ny zavatra izay tanteraka araka ny faminaniana dia tsy maintsy manana fanatanterahana ara-batana. Afaka manamarina tsara isika amin'izany, sa tsy izany ve? Mino aho fa tena ino tokoa ianareo an'ity fijoroana vavolombelona ity jaona ity no fijoroana vavolombelon'i Jesosy. Ao amin'ny fanambarantoko valamben'ny folo Babilôna ilay fitoerana fampianarana ny ho tonga pastera dia voatsara ary mifarana hatreo ny fanambadiana ny fanahy Satana. Ao aorian'izay ao amin'ny fanambarantoko fahasivy folo ny fanambadiana miaraka amin'ny fanahin'ilay Jesosy zanak'ondry izay Jesosy moa zany dia mitranga. Ny mpanompon'Andriamanitra dia hijory vavolombelona ny toko anankiray manaraka indray mba ahafahanareo mahazo fahasoavana lehibe. Ny mpino amin'izao fotoana izao dia tokony manavaka tsara eo amin'ireo izay an'Andriamanitra sy ireo amin'ireo izay any Satana. Ary izay voasoratra ao amin'ny fanambarana dia mena hoe hivoaka ho Babilôna tokoa ianareo izay fitoeran'ny démonie ary ho avy amin'ny tempolin'ny tabernakelyn'ny vavolombelona ao amin'ny tendrombohitra Ziona ary mahazo ny famonjena. Mankasitraka indrindra ny haino an'izay teny rehetra izay androany. Amaranana anazy teny kely teny manaraka ary hivavaka isika avy eo dia hifaranana. Ny kristianisme eto amin'izao tontolo izao dia iray no ny androany nefa io kristianisme io dia nizara maro be arak'izay hitantsika araka ny Daniela 2 sy 4. Zavatra anankiray izay nizara maromaro tamin'ny karazana parti maromaro dia tonga tahaka amin'ny Babilôna izay misy an'ilay rain'ny Andriamanitra ny ratsy. Ny kristianisme izay noforon'Andriamanitra dia iray ihany, iray. Mino aho hoe isika rehetra dia resy handray izany teny izany ary hanome voninahitra n'Andriamanitra sy Jesosy. Isika dia iray ao amin'Andriamanitra sy ao amin'i Jesosy. Mino aho tena manantena fa ho tonga olona ianao izay mahafantatra n'Andriamanitra marina ary tena tian'i Jesosy. Ahafahantsika ho tonga ho iray ho mpianakavy ny finoana ao amin'Andriamanitra izay manome voninahitra an'Andriamanitra sy Jesosy. Iray isika. We are one. Mivavaka isika. Ry Andriamanitra aranay izay masina izay ankasitrahana tanteraka
Misaotra anao ny amezanao an'ity andro sarobidy ity mba hahafahanay miaino ny faminaniana ny fanambarana ary ny fijoroana vavolombelona ny fanatanterahany. Makasitraka anao indrindra izay namezanao anay ny fo mba hahafahanay mahita sy miaino ary mahatakatra tsara. Ary androany ny toerana izay itrangan'ny fanatanterahana rehetra izany teny izany amin'ny alalan'ilay jaona vaovao ny mpitarika anam-panantenaina, ireo rehetra ireo dia voajoro vavolombelona amin'izao tontolo izao. Ary noho izany mangataka aminao izay sokafy aram-pio ny fon'ireo olona rehetra izay miaino mba tena hanamarina sy tena ino ary hatakatra tsara ahafahany tsirairay avy mitazona sy miazona ny ten'Andriamanitra izay nampananten'Andriamanitra ary manana fanahy voata amin'ny alalan'izany. Ongany mba ireo pastera rehetra mba tena hatakatra tsara sy halalan'ny fahamarinan'ireo teny rehetra ireo pastera rehetra ary omeo fotsara izy ireo mba ahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fanasitranana ny firenena maro amin'ny torony izy ireo ihany koa. Mihitsy mananteny izay ry vavaka fa ianao Andriamanitra dia anjakana ety anatin'ny fonay amin'ny alalan'ny asan'ny fanahy masina mba ahafahanay mihaino ny teny tsara ka hatramin'ny toko faharoa amby roapolo ny fanambarana. Manome voninahitra anao izay Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny honoranay vavaka mpamonjy anay. Amen. Izao ny mamarana ny conférence antsika androany. Makasitraka tompoko.